Atolotry ny XL Radio ho anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra lohateny hoe. Voadin'ny maty. Ireo namelona ny tantara. Diary Hasina Fanala, Sissi Rasoamanantena, Rakotoarison Patrick, Saholy Nirina, Asseline Natalia. Nandray ny feo. Santa Finaritra. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala. Andro voalohany. Izay kosa fa efa tafiditra tanaty valizy avokoa ny akanjoko rehetra ka. Ndry, ity sarinay roa e. Tsy fidiny ho ahy izao ry Setra malalako a. Fa aleoko mandeha rehefa tsy mazoto amin'ny fanambadiana ihany ianao. Tsy tia tokantrano maso mantsy aho e. Amiko masina ny tokantrano. Masina ny voady izay nifanaovana fa tsy vitan'ny jerijery fotsiny sy teniteny ifampizarana. Voary a! Voary! Midira ry Setra a! Ohatry fa ho aiza no toa mangorongorona valizy be zany izy? Angaha dia voyage sahady sa? Andeha ary Setra a! An? Fa andeha ho aiza? Aleoko mandeha mody ry Setra rehefa tsy vonona ihany ianao. Ah, vonona n'inona e? Tsy azoko a! Ny amin'ny fanambadiantsika ka! Ohatry. Aleoko mody rehefa tsy vonona amin'ny mariazy ianao ry Setra a! Tsy kilalao akory ny fanambadiana. Ary izay fa miandry anao ho tonga fotsiny sisa no nataoko dia handeha aho. Ah, ka za nefa niteny hoe miandry kely kosa aloha e! Mila fiomanana goavana be ange izany rehetrarehetra izany ry Voary fa inona ary izany? Ka tsy mahandry an'izany aho ry Setra a! Efa oviana ianao no nolazaiko? Ankehitriny dia mbola andraso andraso lava ihany. Tena leo aho, aleoko mody. Voary a! Tiako anie ianao e! Tianao za ko avelanao hiandry lava eto e! Ka tsy. Tsy misy ka ry Setra a! Aleo za tonga dia andeha hody rehefa tsy vonona hiroso ianao. Tsy mivoaka eto rangahy ianao a! Fa ahoana e? Nga saika mbola vita mariazy an? Zay fotsiny e! Tsy ilaiko ianao mivoaka eo. Ary ho eto aty ireny entana ireny. Aa aleo za handeha ka! Fa ty ve tsy azo tenenina mihitsy e? Kay! Ka vonona ny hiroso amin'ny mariazy izany ianao? Raha vonona ianao dia hijanona aho. Sady sahinao ve no mikasi-tanana ahy ry Setra e? Ka ianao ty na tsy azo tenenina ka. Asa. Fa tsy mbola vonona amin'izany koa aza aho. Hay, ary ahoana ao andehanako ary e? Averiko aminao a, tsy mila tokantrano maso aho. Aty ianao aty fa ndeha ho aiza e? Aty hoa! Kay, kay, maty ary setra! Ka miseho be loha eto fa ry fa kendaiko ohatr'izao no mety amin'ny tena efa sarotra tenenina. Aoka ry setra fa kenda a! Ka mijanona ary. Avelao moa za e! Efa nivady ny tsy hisaraka mandrakizay anie tsika e! Hiara-maty. Ka nahoana no hoe handeha vetivety eo? Kenda ho aza a! Aza kendaina fa sempotra, sempotra be a! Ka miseho ohatray. Toa, toa tsy mikovoka intsony ity le aza. Ny zavatra amin'ny alikaola mihitsy. Voary a! Voary! Tsy mihetsika intsony ity. Ahoana aloha? Loza fa tsy misy fofon'aina intsony ity marina. Dia ho sanatria ve ka... Ha? Dia izaho ihany ve no namono ny malalako? Ny tanako no nandatsaka an'i Neny? Voary a! Voary hoa! Efa manangam-bola hirosoana amin'ny mariazy anie aho Voary e! Miverena moa e! Miverena Voary a! Loza inona re ty ataoko e! Za no namono ny olon-tiako! Fa hoe ahoana tsara mahazo an'lah ty e? Zay efa lazaiko amin'lah zay lesy e. Zara raha mahita toro aho amin'ny alina. Sao dia ilaozan'le ty mijery film indray ary. Elah mantsy haiko ihany a. Aa. Fa za aza lesy tsy mba mijery an'izany ko. Fa tena olana lesy e. Ie, inona? Hitan'lah? Eny hoa. Inona no hitako e? Fa tsy. Toa ilaozan'lah mijerijery manodidina fotsiny. Andao aloha etsy amin'ny ritseny ry dia hipetraka sao hisotro ranom-boankazo lah e. Maina be koa mantsy izany andro izany ko. Aa lesy a. Andao letsy a. Inona ary ity mampivalo mainty an'lah ty e? Ao, mazoto toerana. Dia hoento amin'izay resako lahy ary. Eto ilay toeram-pisakafoanana falehanay sy voary taloha. Ndre ty lozan'lah lesy ry Setra. Oh le ty ry Setra. Ah ah. Eh, Setra. Ahoana, ahoana, ahoana zalahy? Mipetraha ao fa inona ary ty e? Andray, ho eto koa. Eny lesy e. Angamba misy olana mahazo an'lah ty mihitsy ka. Ary tonga dia fantatr'ilay mpivarotra mihitsy lah. Raha mba fantatr'i elah mantsy Rado a. Angaha le ty lahy fa paketo a. Miaraka amin'ilay sipa kely izany a. Ah, marary be lesy ny lohako a. Oazay, fa inona ty mahazo an'lah tampoka teo ry setra? Ah, tsy haiko lesy a. Angamba tsy ampy torimasoko. Ah, aleo lesy za hody a. Tena. Ao lahy ateriko fa sao maninomanina ny dalana any e. Misaotra e, misaotra lesy e. Ao miankina aloha elah amiko e. Taxi! Tonga isika fa aiza ny fanalahidy hamoahana ny trano e? Ah, ty lesy a! Nanahirana an'lah lesy ako. Ah, aka, tsy mampaninona izany e! Inona fotsiny izany mampinamana ka? Ary ao, ao amin'izay midiry lah. Misaotra lesy e, misaotra Rado a! Tonga dia namonjy vanjiny lery. Ohatrizay, fa nisy inona leity tato amin'lah tato a? Mifamonena lty. Nisy namaky ny trano sa? Jereo anie e! Misavoritaka be ny entana rehetra. Jerena ny sary eny amin'ny rindrina, mivilambilana avokoa izy rehetra. Fa ahoana ry setra? Tena tsy haiko lty a! Tsy hain'lah ahoana e? Sao dia nisy nanafika ary tato amin'lah tato alina e? An? Tena tsy haiko a! Angamba. O setra! Setra? Ahoana e? Fa misy inona foana e? Sao dia mandray. Mandray inona? Zava-mahadomelina ve? Iza no mahitako? Sanatria izany a! Na toaka aza lesy tsy nisotroka akory ko mampidi-doza ange ireny e! Ary avelao aloha izany fa hatory kely aho. Hanararaotra kely fa mba eo ialahy aloha ko. Lasa adala ary ve le ty sa ahoana e? Jereo fa varavarana foana nataon'le ry tsara jery. Ndry! Ary sary taiza ary ty no tsy hitako teo e? Sa avy tetsy ambony latabatra tetsy? Aleo averiko eto ihany e! Ary sarin'le ery sy le vehivavy mifamihana be izany a! Ah Rado a! Aa! Andeha hody angala aloha ty avy eo. Fa ahoana ka? Angaha mbola marary ihany ny lohan'lah e? Tsy ny lohako lesy fa. Fa inona koa e? Odry! Ary inona ity mampivandravandra an'lah io e? An? Rado a! Olo ty a! Iny lesy a! Iny! Inona e? Iny lesy Rado a! Aiza? Io amin'ny varavarana io lesy a! Tsisy inona izany lesy io fa elah akory setra. Tena tsy hita lava io e! Sady mitondra antsy lava lela be lty a! Jereo fa manondro aty! Rado a! Tena lasa adala izy ity sa maninona e? Vonjeo lesy a! Ao lesy fa aza afihin'la mafy be ohatr'izao a! Eo ara tsisy an'iza n'iza akory ko sa manana mpanampy elah? Io lesy a! Arovo aly ty Rado a! Jerijeren'la fotsiny a! Ah, tena aleoko miandry mpitsabo ka! Sao hanao foana eto le ty! Maty lty a! Allo dokotera! Ma, ma, mifona re tompoko! Aza vonoina hoa! Vonjeo e! Rato a! Maty aho! Inona tsara dokotera no tena mahazo azy? Ary raha tsy saina be loatra no nahavoasika, tsy ampy torimaso koa angamba. Any ka zary marefo ny hery fiarovana ao aminy. Tsy dia misy atahorana io e, fa na izany aza. Teny any ihany izy mba handamin-tsaina. Fa ahoana dokotera? Lasa adala ve sa. Ah, anka. Tsy voafehiny ny adin-tsainy, dia misy fiantraikany amin'ny sainy io. Loza koa izany an! Dia inona no tokony hataonay dokotera? Tsotra ka! Hitanao? Ie, inona no hitako? Rehefa taitra eo izy an! Izao mantsy izy mbola nampatoriana tamin'ilay tsindrona teo. Dia anontanio azy izay tena mampiady saina azy. Hitako somary mitady harary volo koa i mantsy izy. An! Dia. Dia toroy hevitra izy e! Omeo vahaolana izy. Izay fa. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 7 ora hariva. Io. Oay! Saika adinoko. Ny inona indray dokotera? Raofy ireo vakim-pitaratra eo ambany fandriana ireo sao handratra eo. Izay fa dia mirary soa e! Eny dokotera a! Mirary soa anao e! Otry! Ratsy firafitra be anie izany gorodona ato ambany fandriana ato izany e! Toa kitoatoa be nefa mba rafitra carreaux ihany. Sady vao haingana mihitsy izy izany a! Za koa no lasa saina amin'izany eto. Aleo raofiny ireto vakim-pitaratra ireto ka. Rado a! Rado! Iza koa ary izany miantrantro ety an-dalana izany e? Endraso kely anie ry Rado vetivety e! Dry! Fa iza ity vehivavy ity e? Aleo aloha endrasana dia ho hita eo. Rado koa dia sarotra antsoina ka! Ka asa ohatr'izany antsoinao ko! Maro mantsy ny olona manana anarana ohatr'izany ety a! Manao ahoana aloha ialahy e? Ein, salama ianao. Iza moa raha tsy mahadiso e? Cynthia, naman'i Setra e! Sipa moa izany e! Ary aiza hoa Setra e? Hay, faly mahafantatra anao izany ko! Naman'i Setra hono. Mba maro namana vehivavy koa ilay bandy iny ka! Ilay amin'ny sary tao an-trano hitako iny izao hoa no sipany. Dia ity koa izany ny iray. Za koa torak'izany. Ary aiza hoa Setra e? An? Tsy nandeha niasa izy fa angamba marary e! Marary? Fa naninona izy ry Rado a? Tsy haiko fa. Fa inona? Marary izy e! Izay no fantatro. Fa marary inona ary? Hitako moa tsy nandalo tany aminay intsony ko! Hitanao ve ny tranony ry Rado a? Ie, fa ahoana? Ka te hahita azy ako. Misy resaka tiako atao aminy mantsy. Zao ve? Ie, any moa ry Rado a! Ka, ka zany mbola. Ao moa ry Rado a! Mila miresaka malaky be aminy mihitsy za zao ko! Dia. Eo moa e! Mahakamo koa ity sipa ity ka! Aleo aterina fa sao hanahirana eo ka. Rado a! Ka andao haingana ary e! Za io mantsy mbola maika hanamboatra jironay ko. Andao ary e! Dia misaotra Rado a! Natolotry ny XL Radio anao teo ilay tantara mitondra lohateny hoe. Voadin'ny maty. Ireo namelona ny tantara. Diary Hasina Fanala, Sissi Rasoamanantena, Rakotoarison Patrick, Saholy Nirina, Asseline Natalia. Nandray ny feo. Tsanta finaritra. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala. Mbola hitohy.